Mitony logité ao anatin'ny tapany faharoa isika araky ny fanambara taminao teo dia ireo zanam-pandaharana ny oianao ny idesport no anisany hojerevantsika hijery hiverena antsika indray ary izay fandresen'ny Barea Madagasikara izay atao anatin'ny idesport. Araky ny efa nambara teo dia lalao-bondro ny kanina no jerentsika eo ihany koa ny hiatrika ny lalao-ny nosy iampy vaovoaram-panatanjahantena hafa ireo iarana amin'ny Andrelalaina Andriamasy sy Misa Razavinjatovo. Ity atsona sy tsy famatorana kely nataon'ny Balogun vodilaharan'ny afoan'ny Nigeria ity nazoantsika tombony. Voatorika bolida amin'ny baolina ka ny fitamin'ny bolida hatramin'ny Zenoa mpianatra tokazy ny Super Eagles. Raha ny ohatra tao minitra fahatelo ambin'ny folo. Niezaka nafika anenjika nisy ary zareo Nigeriana. Isika atao tsy nilefitra iandro fotsiny fa nanafika ihany koa. Isan'ny paikady tsy nampoizin'ny mpilalao Guernotror izany. Namaly izany Nigeria teo minitra fahatelo ambin'ny roapolo. Saingy tsy nentiny fitaka-fara nataon'ny Ahmed Moussa Anmilvin, mpianatra tokazy malagasy. Navoaka metanira au corner amin'ny baolina. Tsy niova raha noatra nisy tena misolatra be teo ampialan-tsasatra. Tana minitra fa raika ambimpolo na adotsony isika tamin'ny alalan'ny Amada. Nodaka ny Carolus ny coup franc izay navily indrindra Nigeriana. Very indray izy noa roa no ohatra. Minitra fa 4 daka be ny Ndindi saingy mbola azon'ny Melvin. Corner ny Barea taorin'io fitaka kely nataon'ny Carolus izay nandrotsaka amin'ny baolina tao anaty arato. Lohan'ny faneva mafy tsy ampy kely ary tonga teo an-tongotry Yanissé. Tsy voadaka tsara ary azon'ny Zenoa. Efa saika baolina fahatelo any Madagasikara. Tapitra ny lalao. Lavo ny Barea Madagasikara ny Super Eagles nigériane zay isan'ny ekipa goavana aty Afrika. Na zany dia nambara ny mpanazatra Nicolas Dupuis fa tsy mbola ngeza koa ny Barea aty Afrika. Très sincèrement, je dois remercier mes joueurs qui me rendent fier et qui, je crois, rendent fier le peuple malgache aujourd'hui. Et remercier aussi. Ny tena marina dia mankasitraka an'ireo mpilalao kao izay nampanakambo ahy tsy nampitsangamentra amin'ny voaka malagasy. Isaroka ihany koa ny Nigériana izay nampisololo tsara hatrany satria ekipa tsara. Ekipa vaventy izy ireo satria raha miaona impolo aminy dia resiny ntsivy. Faly mpilalao koa ary faly tamin'ny vokatra ihany koa satria vokatra tsara ny mandresany ekipa goavana noho izay izany. Kanina voalohanay ity vao tamin'ny herinandro izay vao nahazo isa tokana ary nandresy voalohany 3 andro lasa izay ary navita zava-bita tsara androany rehefa nandresy any Nigeria. Vokatra nafaly ny voaka malagasy. Il y a 3 jours notre premier match et aujourd'hui on fait notre premier exploit parce qu'il s'agit bien d'un exploit que de battre le Nigeria. Donc on peut être que fier et heureux pour le peuple malgache. Nanena falia sy nankasitraka andreo mpilalao ihany koa ny filohan'ny komite fanarenana baolina kitra. Minitra vita taorian'ny afarany lalao. Faly tokoa ny teratay amin'izao fotoana izao ary tena hoy izay ty hoe misaotrany zay sika fa nanao ny ainy tsy zavatra ireo ekipa nasionaly ireo ny Barea teny ambony fianja mba tsy ampitsangamenatra ny Madagasikara ka dia azontsika misa aotra roa aotra dia angamba fafaliana zay satria nampitahorina ihany tsika malagasy hoe milalao any Angleterre mafy ireo Nigeria ireo kanefa dia resy ny ekipa malagasy ry zareo isorana ny ekipa nasionalytsika isorana ihany koa ireo nanotrona rehetra tonga teto Alexandrie Antoine tonga ny vavaka rehetra izay nataony malagasy rehetra erantany Antoine dia isorana izy ireo ny fanotrona ny ministera ny jeunesse et sport ihany koa izay tonga teto toerana dia isorana izay rehetra izay ka dia hoy izay hoe mbola mangataka vavaka amintsika malagasy rehetra re mbola sarotra ny lalao mba ho azontsika zany fasina lehibe zany ka ho tantara mipetraka aty amin'ny continent africaine ny ekipa nasionalytsika izay misolo tena ihany koa misaotra anareo any amin'ny Océan Indiana koa izay miarahaba manokana ny Madagasikara androany ka dia ambassadeur amin'ny baolina kitra tokoa ny Madagasikara eo anivon'ny Océan Indiana. Nanomboka teny Kianja taorian'ny kiroka faran'ilay Gambiana Bakary Gassama ka hatrany anaty vestiaire ny hafaliana narahana hirahira andreo mpilalao. Nitoetra anaty fiaran'ny tonandreo mpilalao iverina amin'ny hotely izany. Efa niandrandreo mahery fo tao amin'ny hotely rahateo ireo mpanohana mahafatra koa. Ankoatra nandavoantsika ny Super Eagles dia tafakatra amin'ny larina voalohany tao amin'ny vondrona be ny Madagasikara. Raha araka ny fandaran-dalao ny tikaniny ity dia hidona amin'ny iray amin'ireo laharana fahatelo ny vondrona A, RD Congo, na fahatelo ny vondrona C, iray amin'ny Kenya Sénégal,
na fatelon'ny vonona de iray amin'ny Côte d'Ivoire sy Afrika Atsimo isika amin'ny lalao avy zao anomboka amin'ny fitoro ariva oreto Madagasikara io lalao mpavalon-dala amin'ny bare Madagasikara io ao amin'ny kianjan'i Alexandria trano. Ankoatran-kanina dia manomana lalao-nosy ihany koa ireo atleta malagasy isan'izany taranja basketball. Ny sabotsy lasa teo dia nifandona tamin'ny ekipa ny Bitola Sokajy Zalahy latsaka amin'ny 12 taona ny ekipa ireny vehivavy tetsy amin'ny lapan'ny fantanjahantena Mahamasina. Efa naritra ambolana maro ny fanomanantena reto lalao nasionaly reto. Somary mafimafy amin'izay ny préparation satria nisy an'le manampahaizana manokana sénégalais nanampy betsika atao anatin'ny loharinandro tohizana ny zavatra nataony dia miverina koa ihany tsika zany ao anatin'le fanomanantena ny ekipa nationale malagasy iny moa zay dia le basketsika gasy zany ampina le netin'le sénégalais iny dia zay no atambatra. Faharoa manarakarak'izay dia ny tena atao be dehibe zany zao dia ny resaka tira zany sy ny technico-tactique satria tsy mitovy mihitsy zany ny fioonana amin'ireo nosy raha vavy ohatra hoe manao amin'ny La Réunion inona atao manao Maurice inona atao zay zany zao no tena omanina. Taoriny io dia nakatra kianjany koa ny ekipirena lehilahy izay hita ao anatin'ny herin'ny tanteraka amin'izao fotoana vitsy melohan'ny azona Maurice izao. Vokatry ny fiara-miasa ny Fédération Malagasy taranja basketball amin'ny NBA, diplôme malagasy iray no voasafidy hiatrika fifanana amin'ny camp de base ny NBA ety Afrika. Tsy izany fa hisafidy mpilaony Bitola Sokajy latsaka amin'ny 12 taona. Misy ilay atao hoe teny anglisy moa izy hoe BWB na basketball without borders, zany hoe camp de basket izy io any Sénégal no atao karakarain'ny NBA zany eto amin'ny continent africain. Matetika izy hoe Jobour fa amin'ity fotoana ity dia any Sénégal satria andra reo nanangana ilay académie de basket zany. Io camp de basket io zany dia itilindrareo ny joueur tanora latsaka ny 17 taona eto Afrika izay manana talenta zany sy mety soavy ny basket dia nisy ray moa zany ny quotantsika teto Madagasikara tamin'ity taona ity. Rehefa natao moa zany ny safidy dia apatsotra n'ilay izy dia zay nandraisina izy meilleur joueur ny U16 tamin'ny heritaona izay izy zany tamin'ny ekipan'ny Bitola zany zay tompon-daka moa sy nisy ny meilleur joueur eny amin'ny 10 taona izy tamin'izay dia niraisina zany 17 taona izy zao poste 2-3 moa zany no andraisany NBA anazy. Ny tombontsoa antsika an'izy io moa voalohany moa zany dia voalohany isika no andray anjara amin'io izay efa nisy foana isa-taona. Manokatra antsika ny mivaravarany NBA izy io satria ny folo tsara indrindra amin'ny mpilalao eo amin'ny manao ny camp de basket io zany dia manao an'ilay camp ataontsika hoe continental any États-Unis mihitsy. Mafimafy ny adiny kanefa ny zany ady zany ary efa mba misokatra ho antsika zany ny ataontsika hoe fanosehana ny tanora ohatr'izay. Nomboka ny sabotsy ka ny farany omaly tetsy amin'ny kianja Bemasina ny fananana jeu corporatif de Antananarivo. Ekipa naorinasa nadina 30 ny faninana tamina taranja bola kitra, basketball, tsipy kanety be ary belote. Tratra ny tanjona ka satria ny tanjona nge tsy miovy famalifaliana ny mpiara-miasa sy fifankatiavana. Izay zany no volena anatin'ity jeu corporatif ty ary anisan'izany ny fitaizanan'ny olona ho ty ny fanatanjahantena. Isan'ny voka-dalao zany nanomboany ekipa ny Adema SA ny amboarany taranja bola kitra. Tetsy ankilany dia nitanterana sabotsy alady lasa teo ihany koa ny star amin'ny lalao teny Ankatso. Ankoatran'ny fananana dia misy tanjona tratrarana io nasa star amin'ity jeu corporatif ity. Ny mpilalao amin'ny star amin'ny lalao dia tsisy licence non licencié zany ny mpilalao ny ho an'ireo tena nataontsika ho an'ireo mpiasa satria hitantsika fa ny abe maromaro tao ao ny aretina amin'le tsy fahampiany fampiasam-batana eo ampiasana dia ao anisan'izay koa dia natao an'ny tena mpiasa ny entreprise rehetrarehetra. Isan'ny ray anjara tamin'ny star amin'ny lalao ny ekipa ny Drumine izay nanana ekipa ny faninana teo amin'ny taranja bola kitra sy basketball ary tsipy kanety. Raha iorenantsika ny mikasika ny ekipa ny Madagasikara ny Barea ny Madagasikara izany izay any Egypta dia indro misy vaovao izay ampitaina amintsika tsirairay satria dia noho ny fangatahany maro dia nanapa-kevitra ny filoha Andry Rajoelina fa hanofa fiaramanidina manokana ny fanjakana hitondra ny mpankafy baolina kitra izay mikasa anatrika ny lalao ampavalon-dalana any Egypta ny alahady izao. Arak'izany dia
dia ny fiara-miasa amin'ny kompania mpitaterana Air Madagascar no nahafahana natanteraka izany fiaramanidina lehibe izay mazaka olona mandidina ny 70 sy 700 470 ary fampiresahana natao dia mandidina ny $900 na roanjazavady roetsy sy rotapitrisa ariary 2,200,000 ariary ny vola izay ho arloha amin'izany raha andeha zany hoe $600 $900 ny tapakila mandidina ny roetsy sy rotapitrisa ariary eo izany tafiditra amin'izany ny tapakila fiaramanidina eo ihany koa ny sakafo sy ny fitaterana makany Alexandrie tsy tafiditra kosa aloha ny tapakila fidirana eo amin'ntsokatra manomboka rapitso ny famandrihan-toerana sy ny fisoratana anarana eny amin'ny biraony Air Madagascar rehetra ny fanjakana malagasy kosa dia hanamora ny fikarakarana ny visa sy izay taratasy rehetra mety ho ilaina amin'ny fandehanana any Egypta. Izay ny mikasika an'iny ary anoy ao anatin'ny hoianao isika. Tamin'ity androany ity dia ny sarin'ny UB40 no nanontaniana ireo olona sendra ny mpanao gazetiny Le JT teny an-dalana teny andeha arahantsika ireo valiteny ireo sendra ny fandraisam-peon'ny Le JT. Isaka ny fahafantaranao an'ireto olona amin'ny sary reto? Raha tsy haiko aloha reto ohatran'ny STLF sa reo ve tsy B40 nanao regeko tamin'ny taloha be. Isa zao ny fahafantaranao an'ity olona amin'ny sary ity? Tiana tsisy fantako reo tsisy fantako. Ty le sotra ny Zakatina zany le. Ty ohatrany Likdiba zany. Dia reto sotra mibandy amin'ireo STLF reto. Tsy haiko mihitsy andro. Tena Bob Marley sa tsisy. Izay ihany no fantatro. UB40? Tsy fantatro. UB40 le efa ela sanatry. Isaka ny fahafantaranao an'ireto olona amin'ny sary reto? Reto UB40 mpanao reggae, pira reggae avy any andafy any dralahy reto. UB40? Zany? UB40 mpanao reggae efa taloha be tany? Taloha be. Ohatra mbola tsy haiko ny irany. Arak'izany dia ny sarin'ny tarika UB40 izay naseho androany iny tarika mpihira iray mpivoningadina reggae avy any Birmingham any Angleterre any izy ireo tamin'ny taona 770 sy 900 no niforonany mpanakanto vahiny fantadaza maro no niara niasa namorona an'io tarika io toandry Robert Palmer, ry Pato Benton, ry B.T. McLean, Chrissy Hinde, Nati sy ny Afrika Bambata. Mariana androany moa ny andro eran-tany ho an'ny gadina reggae antony nametrahana iny fanontaniana iny isinesika maro amin'ity herinandro ity hanamariantsika izany raha ho an'ny eto Madagasikara. Dia iny sary iny koa no entina mamarana zanam-pandaharana ao anatin'ny tapany faharoa isika izao dia ijery ny meteo. Ary ny toy izao ny endriky ny toetry ny andro voavinavina ho an'ny tontolo ny talata faharoa ny volana jolay any amin'iny faritra avaratriny no tsidiantsika zany hoe ny diana sy any sava dia mbola isy ny orana izay andrasana any amin'ireny faritra ireny mandidina ny 20 hatramin'ny 20 degré ny maripana voavinavina raha hoan'ny any amin'ny fahatan'ny Mahajanga indray zany hoe Boeny Sofia Melaky ary Betsiboka dia isy ihany koa ny fandimbiasan'ny Rahona Somasoandro amin'ny ankapobeny tahaka izay any amin'ny faritra loatra Mangoro sy Atsinanana iny ny ao Analanjorofo no iandrasana orotsakorana ihany koa. Raha eto ampovoan-tany indray izany hoe ao Bongolava, Nalamanga, Vakinakaratra, Itasy dia ifandimby ihany koa ny Rahona Somasoandro zany hoe ary Vakinakaratra no somary angatsika hidina maripana hatrany amin'ny 4 degré raha ho an'ny eto Nalamanga any amin'ny 7 degré raha ho an'ny Moromani matsiatra ambony ary Orombe dia andidina ny 7 hatramin'ny 13 degré maripana ambany indrindra ary tsy isy loatra aloha ny orana vinavinainy ny maripana ambony indrindra kosa dia andidina ny 15 degré any raha ho an'ny amin'ny faritra atsimo indray kosa zany hoe faritany Toliara dia izay ahitana ny faritra Menabe Androy Atsimo Andrefana ary Anosy dia ao Androy sy ao Atsimo Andrefana no mety andrasana rotsakorana kely raha toka
ifandimy dirahona somasandoa ao ny menabe sy anosy andidina ny 20 degré 20 degré eo maripanambony ambany indrindra raha nanika ny 23 degré kosa maripanambony indrindra any morondavany amin'ny nora mahery 3 minitra no hiposaka masandro ary ilentika amin'ny 10 ora mahery 4 minitra. Izay koa no mamarana fotoana eto amin'ny Le JT azadinoina fa ny landroany alatsinainy dia horonan-tsary mitoy série no mamaritra ny fandahara-potoana eto amin'ny Dreaming. Izay dia misaotra anao nanaraka aminay hatramin'izao fiafarana izao ary manome fotoananao indray raha mpitso eto amin'ny Dreaming sy ny Le JT hatrany koa dia mametraka ny veloma mandra-pitafazy. Veloma tompoko. Malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Panso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Merci toi amin'ilay nettoa vaovao nettoa ny ty vera ny tsara sy anankalalana ianao miaraka amin'ny savony manitra Orchard. Orchard nanolotra anao teo ny Le JT. Orchard, liberté et fraîcheur. vidiny arivo ariary. Charbon bout, madio, mateza, mora ampiasaina. Ikarepoka. Ankafiziny cheese balls miaraka amin'ny Le JT. Afa mihitsy ny fety miaraka ny cheese balls. Sanifère, le meilleur. Miaraka amin'ny Softex, milamina be za, tsisy olana mihitsy. Softex, pour nous, est tellement nous. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara, izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisa n'ilay kalitao tokany Talia. Talia nanolotra anao teo ny Le JT. Jovena, source d'énergie. Vous a présenté Le JT. Vous aussi, préservez votre patrimoine avec l'assurance incendie. Art, vivre et entreprendre en toute sérénité.